Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Tonga soa indray tao anatin'ny fandarana Alalina. Fandarana manoka izay sahan'ny sampana fampahalalam-baovao ny Cool TV. Loha hevitra iray miavaka indray no entina aminao amin'ity androany ity, ny tontolon'ny hosodoko. Manana toerana manokana eo amin'ny tontolon'ny kolontsaina ny hosodoko, noho izy mitondra filaminan-tsaina sy fitonoana eo an'ny mpankafy azy. Raha ny zava-misy tsy mbola mivelatra eto amintsika ity tontolo ity, noho ny tsy fahampian'ny enti-manana eo amin'ny mpanakanto sy ny mpanjifa. Tsy misy fanohanana amin'ny fanjakana ity sehatra ity ka mampanano sarotra ny asa rehetra manodidina azy. Ireo mpampianatra tsy miankina vonona ampitany fahaizany no mampiany izany ankehitriny. Mampahafantarina anao ato anatin'ity fanadihadiana ity ny andinidininy mikasika izay. Manasanao ary hanaraka izany hatramin'ny farany. Raha ny eto Madagasikara manokana no resahana amin'ny tantaran'ny hosodoko ny taonjato fahiny ambin'ny folo izay niatombohan'ny fifaneraserana tamin'ny vahiny no niditra tsikelikely tamin'ny malagasy ny fomba fijery tamin'ny alalan'ny sary ka nitohy hatramin'izao. Ny taona nanjakany radama voalohany no nanomboka niditra teto ny hosodoko, na io vita tamin'ny rano na vita tamin'ny menaka. Ny fahitany radama ny hosodoko vitan'ilay artista frantsay Colombe, hosodoko maneho ny sarin'ireo rahalahy kambana aminy, Iratafika sy Rahovy no nasarika azy apiditra ny hosodoko teto Madagasikara. Frantsay hafa iray no nanomboka ny fanaovana hosodoko, i André Copal izay ihany voalohany nanao sary ny mpanjaka radama voalohany. Araka izany ny fiatombohan'ny taonjato faha sivy ambin'ny folo no nanao izany sary izany isika teto Madagasikara. Misionera Britanika iray kosa no nanolo-tena nampianatra ny hosodoko voalohany teto dia William Johnson. Nanomboka nampita izany fampianarana hosodoko tsikelikely tamin'ny vahoaka malagasy ny tenany teo amin'ny sekoly French izay ny tenany no talian'ity sekoly ity. Mbola vitsy ihany no nianatra tamin'izany vanim-potoana izany, isany heverina fa masina ihany koa ny hosodoko tamin'ity vanim-potoana ity. Zany no karazana sekoly fianarana hosodoko tena nirafitra voalohany. Anisan'ny nalaza ny voaka tao ry Rajesy James Rainy Maharsoa izay mpanao hosodoko malagasy voalohany sehatra iraisam-pirenena tany amin'ny fampirantiana lehibe tany Paris tamin'ny taona 1900. Fa reo olona reo dia nipetraka teto amintsika zany le hoe fampitana amin'ny vatana satria zay olona manam-pahalalana amina sehatra anankiray dia mampianatra amin'ny manodidina azy, tsy nisy sekoly. Fa vetivetika kely dia nitatra sy nianaka io fanaovana sary io. Tamin'ny taona 1970 dia efa nanomboka anisan'ny etam-barotra amidy eo amin'ny tsenana Anjoma teto Analakely ny sary hosodoko vitan'ireo mpanakanto reo. Dia mifampitotoy foana ny mpanakanto sy ny mpanao hosodoko, ny zokony mikolokolo ny zandriny dia misy ny solofidimbany ala mifampitoy hatramin'izao. Araka izany niezaka ny fampizaratra keva tsikelikely nanomboka tamin'ny vanim-potoana manandanja amin'ny mpanao hosodoko ity ireo nianatra n'izany hosodoko izany. Maro ny malagasy no nalaza tamin'izany hosodoko izany toa ny Stefana Rabodivao, Antoine Ratsema, Rajesy Tera, Joseph Ramanakamonjy, Ratovo Henry, Razana Maniraka sy ny maro samihafa. Maro karazana ny fitondrana natao tamin'ny fandokoana na ny sary aseho tamin'ny hosodoko nanomboka tamin'ny fiandohan'ny hosodoko teto Madagasikara. Ao ny fanehoana ny zavaboary any ambanivohitra, ny fanehoana ny tsara ny zava-misy amin'ny toerana iray, tanimbary, lemaka, ireo mpanetsa maro, ezaka iray, saika ampitondrana loha hevitra kolokoloana raha ny fanazavan'ireo matianina amin'ny hosodoko. Ao aloha lay ezaka mametraka an'izay hoe tontolo gasy mamalagasy. Dia io tontolo io tontolo somary mivelatra tao anatin'ny geza sy ny fanjanahantany, dia niezaka ny namafa n'izay endriky ny fisian'ny vazaha zay. Izany hoe tonga dia le tontolo vazaha
navahana tao anatin'io mihitsy saidran'ireny le vitrika lavavodiny reny de mba mahita an'ireny sary reny de eo de ontsaontsaka tsika koa mo olona mora ontsaontsy zay hoe zany ko tena any aminay ny any aminay io zany karazana velitra anankiray. Ny taona 9 sy ny taona 7 tanora maro no niditra sy nanavao ny hosodoko teto Madagasikara amin'ny fidirana tsikelikely amin'ny peinture moderne. Ohatra tamin'izany i Daniela Razafindrakoto, Gaston Andriakoto Arzao, Marcel Razanakoto Arso, Clark Andriambelo. Ny fitoerana CCAC tamin'ny vanim-potoana no nanampy azy ireo tamin'ny fampivoarana ireo hosodoko. Tontolo iray tsy azo lavina ho goavana nefa tsy azo lazaina ho kely ihany koa ny sehatry ny hosodoko raha ny zava-misy ankehitriny. Mifankafantatra avokoa ireo mpanao hosodoko na ireo vao manomboka na ireo matiana amin'izany. I Joseph Ramanakamonjy sy Andrianevo Ravelona no mpanao hosodoko no mampianatra rehefa manana ny lazana manerana an'izao tontolo izao tamin'ny alalan'ireo fampiratiana maro efa nataon'izy ireo. Firoborobon'ny teknôlôjia ankehitriny tsy dia nahasarika ny tanora intsony ny sehatry ny hosodoko. Ireo tena liana amin'izany sisa no mikiry mianatra sy mampivelatra ny talentany. Raha ireo anarina voatanisa ireo anefa nijerena manana ny talentany mpanao hosodoko malagasy saingy vitsy ny teratany mahafantatra azy ireo. Na ireo mahafantatra ireo aza dia efa lehibe ny tena mifanerasera aminy sy ny vidy ny asa tanany. Ny tanora kosa vitsy ny liana amin'izany hosodoko izany fa variana amin'ny zavatra hafa indrindra any amin'ny sehatry ny teknôlôjia vaovao. Ny ray aman-dreny sisa no mampirisika ny sasany amin'izy ireo hianatra ny hosodoko. Ho an'ny toeram-piofanana iray ao Analakely na Lianay dia vitsy ny mpianatra tena liana amin'ny hosodoko. Tsy mifidy taona ny fianarana fa saika hita avokoa ny sokajy taona rehetra na tanora na efa nahazo taona miainga amin'ny fandavan-tena sy ny fankafizana nefa ny hosodoko sy ny akantony. Matetika tena le ray aman-dreny ny liana fa le ankizy eo ihany dia izay le ataoko hoe sokajy voalohany dia misy indray lefa zay zany eo amin'ilay kelikely dia misy koa rehefa le bebe misy ny ray aman-dreny mihitsy no tonga fa misy indray le efa le bebe reo tena le ankizy mihitsy no liana zany amin'ilay hianatra. Dia misy le tena olon-dehibe izay tsy afaka nianatra taloha dia voanare izy hoe tsy misy fampiofanana na fianarana mihitsy zany dia tonga izy 20 taona zany ny zandry indrindra dia 90 taona latsaka ny zoky indrindra. Ny fankafizana hosodoko indray zavatra hafa mihitsy satria kolotsaina io. Na ianao zany tany am-pianarana nisy zavatra ohatrany hoe tantara na fianarana na hitanao fianarana mpanao sary hosodoko anankiray na tantarana hosodoko anankiray mihitsy na tao anatin'ny fianakaviana tao mety hoe nisy ray aman-dreny nanao sary na hosodoko dia nataitranao izy nitsiritinao izy fa iny rehefa aveo mitaizanao mandrapatonga anao lehibe dia misy fotoana ianao zany tapa-kevitra hoe ndeha koa mba hanao sary hosodoko na ndeha hividy sary hosodoko. Tsy voatery mitovy daholo ny fahaizan'ny mpianatra hosodoko sy ireo liana amin'ny sary. Samy manana ny fomba hitondrany azy ny mpianatra tsirairay. Raha ny fanamboarana portrait manokana no asiana tengy, ao ny manomboka maso, ny orony, ny sofiny. Tsy misy teknika, tsy maintsy arahana kirikizany ny hosodoko fa miainga amin'ny baza hatrany. Misy koa raha ny toka hoe teknika hoe manavanana ny olona ray, mety hoe izy ihany no manana ny teknika iny. Dia iny moa zany ny teknika karazana ohatrany hoe fomba iny zany manamora amin'ny fanaovana an'ilay sary zany. Dia mety samy manana manavanana anazy ny tsirairay, mety samy misy koa nefa ny hoe ataoko hoe teknika iraisany hoe fomba iraisany.
iny le ataoko hoe tsy maintsy ianarana iny zany zao ny teknika fototra zao ny zavatra tsy maintsy tandremana rehefa manao an'izany hoe portrait zany ianao zao ny zavatra tsy maintsy arahana tombona an'ireo fananaony sary kosa ny fampianarana ny fahaizana miaraka amin'ny fampitana fahalalana ataon'ny mpampianatra hosodoko na mbola tsy ampy ny fahaizana ny baza amin'ny hosodoko iray amin'ireo mpianatra mianatra hosodoko Lova Rakotoviringy. Fanaovana création le izy zany miankina amin'ny tsirairay fa ny anahy indray niainga tamina zavanisy any zavanisy fa mety hoe zavatra efa hita fa tany alo petsaka ny zavatra voalaza ao tanao iny midina iny mbola tsy voaloko moa zany le izy fa raha miainga ohatra hoe fahaterahan'ny olona rezy ohatra raha miainga eto na ato zay angalatsina dia mihodina amin'ny fiainana dia ato misy fotoana sarotra be andalovan'ny olona sy ny setra maro. Araka izany manana ny aingam-panahy miavaka amin'ireo mpianatra ny tenany amin'ny famoahana zava-misy amin'ny sary toto-saina. Fiovana hitako voalohany indrindra aloha natsapa fa misy manara-maso ny zavatra ataoko. Zay zao dia efa mahasamihafa amin'ny taloha satria ny taloha zany mandehandeha fotsiny hitany hoany fa amin'izao misy raindrana ny teny vahiny dia hoe misy miasiste zany. Zay ny hitako mahasamihafa an'ilay izy dia ankoatr'izay ihany koa raha ohatra zany hoe misy fahadisoana kely indraindray misy miteny amin'izao fa ny taloha tsy ohatr'izay fa ohatrany hoe leo fotsiny ianao zany satria mahatsapa misy tsy mety dia ohatrany vitavita ho azy fotsiny ilay izy. Ny mampiavaka anahy za ohatrany tia zavatra norme zay ohatrany tsy adaladala akorany fa mialaala kokoa mahazatra. Misy kosa nefa ny liana hoe tsy arak'izay le izy zany misy karazan'olona misy karazan'olona zany ohatra zao hoe tsy dia tafiditra loatra amin'ilay resaka sary sy manodidina azy izy dia tsy ho tafita mihitsy zany le izy satria ianao mety lazainy olona hoe tsy haiko zay mety ho ratsy rehetrarehetra ohatra mety ho lasany aminao daholo fa misy kosa nefa ny olona liana namana sasany dia tafita ny hafatra tafita le izy dia izay zany ny misy lanjany kokoa amiko hoe ankoatran'ny fanaovako sary le fifandraisana amin'ny olona koa mantsy zany tena mbola saripady be amiko satria mety hoe tsy niteny ihany ny fandraisana amin'ny olona fa mety ohatra hoe sary lanja regoavana amin'ny hosodoko ny fisian'ny fifampizarana amin'ny hafa amin'ny alalan'ny sary. Ny fifampizarana dia miseho amin'ny alalan'ny fampahafantarana ny kolontsaina na zava-misy ao amin'ny faritra iray amin'ny vanim-potoana manokana. Entina hampahafantarana ny tontolo misy na ady na politika na toe-karena na kolontsaina amin'ny vanim-potoana iray ihany koa ny hosodoko. Raha ny hita sy fantatra ohatra iray amin'ny hosodoko izay lafo indrindra eran-tany ity peinture la Joconde ity izay mahatratratra amin'ny 2 miliara euro ny vidiny. Toraka izany ihany koa ireto hosodoko maneho ny ady tamin'izany fotoana izany. Pablo Picasso, Eugène Delacroix, raha ampitahena amin'ny hosodoko eto toerana koa izay vidiny izay mbola lavitra amin'izany ny vidiny hosodoko malagasy izay manomboka hatramin'ny 3 hetsy ariary hatramin'ny 8 tapitrisa ariary. Tsy tokony voavidim-bola kosa ny zavakanto ary tsy tokony ho azon'ny vola saingy miasa tony rehetra ireo mpanao hosodoko ka antony mba ambony vidiny asa tany iray izany. Ny artista tsirairay samy manana ny signaturany rehefa manao sary. Izany hoe raha mahafantatra artista tsara ianao vao mijery sary ianao dia fantatrao hoe izy ny nanao an'io. Prix zany lafo samy manana ny lafony io. Satria zany le art normalement tsy ça n'a pas de prix. Fa ny prix tsy maintsy apetraka satria mety misy olona hividy. Fa nefa tsy afaka atao ambany be loatra koa satria araka ny teneniko hoe asa be io fa tsy hoe jerena tsara tare ohatra izao dia hoe asa moramora. Etsika
iray varotana sy ampiratiana ny hosodoko ny mpanakanto iray ny fisian'ny fampirantiana. Mbola vitsy any anefa an-toerana eto Madagasikara izay ahafana mpanao hosodoko mampiranty sy mivarotra ireo sanganasany eto amintsika. Tsy mivelatra satria ny zavakanto zany mila fampahafantarana mandavataona, mila sehatra maro zany ohatrany hoe satria enao no tokony manentana ny olona ahafantatra anao, enao no manentana ny olona ho tianao sy ny hoe anjifa an'le izy. Dia ny zavatra hita manahirana be mitady toerana anaovana varotra fampirantiana eto Madagasikara. Ny fanjakana raha taoko moa manana an'le politika hoe tsy mandray an-tanana zavatra privé ohatra. Ny mpanakanto tsirairay ny voatery mikaro-dalana hoe maketsy makerona ohatrany. Sika isan'izany eo amin'ny Talarariasina, IFM, Izal Galerie, IKM, Alliance Française sy ireo ivitoerana momba ny kolotsaina. Ny tsikaritra amin'ny toerana fampirantiana ity dia na io fikambanana maro no mikarakara azy io, na ihany koa ireo fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana. Tsy misy tsena matotra na ihany koa vanim-potoana iray manokana ny tsenan'ny hosodoko fa mandavataona na io ririna na io fahavaratra. Azo lazaina fa tsenan'ny mpanakanto sy manambola ity tsenan'ny hosodoko ity. Maro ireo mpakafy ny hosodoko saingy raha ny hita amin'ny hetsika fampirantiana maro, ny vahiny no maro mankafy eto amintsika ary izy ireo ihany no maro mividy ny sanganasa malagasy noho ny fahamoran'ny hosodoko eto Madagasikara. Ny hoe vahiny na ny teratany malagasy mijery ny sanganasa matetika ny vahiny moa arivariva koa le andro ataoko hoe azo lazaina hoe misy antony mahakasika an'le tsy fahazarana satria ny vahiny efa zatra zany koka ny akanto zany amin'ny andro arivariva avy miasa izy mandeha any amin'ny musée, mandeha any amina galeria mijery manatrika vernissage na fampirantiana ohatr'izao. Ny malagasy mbola mila fitaizana koa satria tsika mbola vao mamelatra le sehatra sy ny toerana maro isan-karazany noho ny antony maro samihafa. Olana iray amin'ny fampisehoana ny sanganasa ho an'ireo mpanakanto avy amin'ny faritra izay manana ny talentany ihany koa ny tsy fahampiany entimana noho ny fisiany izany olana goavina izany no antom-pisian'ny ivitoerana CRAM izay iraisan'ny fikambanan'ny mpianatra eny amin'ny ambaratonga ambony. Ho fanampiana ireo tsy afaka mivelatra amin'ny serasera na ny fampitana ny fahaizana no antony itsanganan'ny CRAM. Ohatra iray ho fanazavana ny antom-pisian'ny CRAM raha misy hetsika iray ho toto-saina any ivelana mila mpanakanto iray solotena Madagasikara miditra antsehatra ny CRAM tsy vitany mitady mpanakanto alefa ny ivelany any nefa ny CRAM fa mitady sy mikaroka talenta vaovao hatrany ka na tsy manambola ary ilay mpanakanto fa mahafeno ny fepetra takin'ny CRAM dia manampy sy manome tanana izy ireo. Dia misy fotoana koa zany fiara-miasa bebe kokoa amin'ilay artista. Mety misy ohatra artista hoe misy manasa any ivelany matetika zao zany ny hoe tena somary manana sarotra kely dia miara-miasa amin'ny mihitsy zay na ny resaka fikarakarana ny atota taratasy na fikarakarana ihany koa ny boky entiny ihany ohatra. Nisy projet maromaro efa nataonay niaraka tamina mpanao sary hosodoko ohatra hoe fiara-miasa teo amin'ny Institut Français de Madagascar, Petite Cité de Bretagne ihany koa na nikarakarany momba ny sélection ana artiste anao résidence sy exposition tany a Bretagne ohatra. Dia eo amin'ilay fikarakarana amin'ny lafiny taratasy serasera zany ny tena mandray anjara izay. Ohatrany hoe manager ho an'ny artista rehetra angambany izany hoe tsy manao tsy mitady tsena ho an'olona manokana izy fa mijery hoe inona avy ny tsena fanararoatra ho an'ny artista malagasy dia mampafantatra an'ilay izy amin'ny ankapobeny izany. Raha mila fotsiny hoe accompagnement manokana zany ilay artista ohatra hoe misy zavatra tena tsy hainy. Misy artista zao ohatra tsy mahay miteny anglisy nefa tany teny anglisy le miantso anazy dia amin'izay fotoana izay zay afaka manampy fa izay fotsiny tena tiana ho azavaina tsara hoe tsy mpitady tsena ho ana artista iray manokana izay fa mijery ny fanararoatra rehetra dia ny artista rehetra koa misoratra anarana maimaimpona ao aminay. Saika ireo tontolo misy ifandraisany amin'ny fizahantany no akamaroan'ny sary amin'ny fampirantiana misy. Ho an'ity toerana iray eto Analakely ity izay fantatry ny be sy ny maro lasa haingon'ny arabe ny hosodoko ary efa mahazatra ireo vahiny maro ny mijery sy mividy ny hosodoko eto. Ho
ho an'ity mpanao hosodoko ity efa nahatafita zanaka tamin'ity azy ity ny tena na dia sarotra ary ny lalam-barotra amin'ny any ivelany. Misy fotoana zao lamina tsara teto amintsika dia mba misy sécurité dia mba betsaka ny vahiny dia mba betsaka amin'ny mpanjifa. Fa nisy fotoana indray ohatra hoe tamin'ny crise reny kosa ohatra zao dia mba tsy misy mpanjifa mihitsy satria na vahiny ara tsy misy dia zao zay izy va manomboka miverimberina kely indray. Misy olona manangona tableau aminay mihitsy izy dia manao exposition any ivelany. Zay moa zany tsy voatery hoe makany fa le olona efa mpivezivezy eo mitondra an'ilay zany dia manao l'exposition any fa izahay mamokatra fotsiny any. Hatreto aloha tsy mampaninona izy koa miankina amin'ny fahafahana raha tsy manana fahafahana andehananao an'ilay fivezivezeny ianao lasa maty antoka fotsiny raha ohatra hoe ndofore anao nefa ny exposition tableau roa na telo no andeha amidy anao any dia maty antoka fotsiny. Ao kosa no efa manana mpanjifa raikitra ka moramora aminy mijery lalam-barotra na ihany koa ny fanohanana amin'ny orinasa tsy miankina samihafa. Moramora ho azy ny famarotana sanganasany tsy ampy akory izay fa politika mazava amin'ny fanjakana no andrasan'ny mpanao hosodoko. Fa za manokana aloha ohatra ny azo iainana le izy ary azo iankinana satria arakaraky ny lenta izay ametranao azy ihany no ahitanao an'le tamberina rehefa avy eo. Misy toerana zany ampiratiana mandavataona ny sary hosodoko fa misy koa amin'ny resaka serisera tsy maintsy manao fampiratiana indroa isa-taona izahay mianaka. Zany hoe za ihany mikarakara azy fa izahay mianaka ivelany tony sehatra hoe mandavataona tony. Moa ny tena hitako hoe be mpitady dia le hoe le tontolo mampalaza Madagasikara, ny tanàna, ny fomba fiainana, ny fizahantany. Maro amin'ny sanganasa mpanao hosodoko malagasy no fantatra ny ivelany ary tena afaka mifaninana amin'ny vahiny ihany koa. Anarana tsy vaovao maro amin'ny hosodoko i Jean Andrianaivo Ravelona isany nasaina manokana tamin'ny hetsika Salon des Arts 2016 izay nokarakarain'ny Association Jacondienne des Arts na ny AJA ny tena ny voasafidy ho ray ampitsara i Jean Andrianaivo Ravelona izay any malagasy tokana nandray anjara tamin'ny fampiratiana. Isan'ny fepetra no safidianana mpikarakara ny vahiny asaina manokana toy izao ny fahazoany loka maro tamina salon izay natrehany. Izay ihany koa no antony safidian'ity malagasy ity ny andraisana anjara tamin'ny hetsika 17 febroary hatramin'ny faraka amby 20 volana febroary lasa teo tao Frantsa fa intelo no nasaina Jean Andrianaivo Ravelona mpanao hosodoko, Jacques Louis ary Michel Girard. Maro ireo fanampiana avy amin'ny fikambanana tsy miankina mba ampandesy ampandroso ny tontolon'ny kolontsaina atao amintsika indrindra ny tontolon'ny hosodoko tsy ampy anefa izany. Mila ezaka sy tosika matanjaka avy amin'ny fanjakana ny tontolon'ny hosodoko raha tiana ny ampandroso azy sy hitondran'ny anjara biriky ny fampandrosoana firenena. Manazava izany mpanakanto iray maro lafy. Ka amin'ity lafiny hoe hosodoko ity marina fa tsisy bozara teto amintsika. Nisy efa ela be araka fahafantarana azy fa amiko aloha misy tena mihoatra lavitra noho ny vitan-jareo nandalo fianarana tany na bozara reny ny hosodoko ataon'ny gasy na izany aty zany hitantarany any le tsy fahampian'ny fahaizana fototra amin'le izy. Za mahita amiko zany ilaina ny sekoly mba hampiroboroboana an'le izy sy hananana fototra zay amporosiana ny olona, ny tompona ndraiky mpanjakana, ny mpanambola dia amiko aleo manomboka izao tsika dia mametraka ny fipetra rehetrarehetra hoe ahoana ny atao mba hiarovana ny zavatra avy eto amintsika eto. Tsy voatery hosodoko ihany fa ny zavakanto rehetrarehetra amin'ny ankapobeny mba harovo le izy aleo ny kopino le fahasoany fa ny original aleo mba mijanona eto. Raha zava-misy maro ny mpanao hosodoko no tsy mahafantatra ny politika amin'ny fanjakana amin'ny fiarovana ny hosodoko malagasy araka ny fanadihadiana ny toto-saina efa dika mitovy sisa no hita any amin'ny mozea izay hita irizana ny hosodoko eto amintsika. Lasa ny ivelany na io an'olo tsotra na io an'ny mozea efa ntaonany maro ny tena izy amin'izany. Niezaka ny tady fanazavana tany amin'ny ministera tompona andraikitra izay misy ny fampanantenana fanazavana mikasika ny olana misy eo amin'ity vako ity saingy tsiraikitra amin'ny ora farany fandraisana nay mpanao gazety. Oui, manizy anao tapatapaka ty? Mbola misy problème kely zay ty mbola misy akalamo ya misy zany atao aminay zao ya intérim ohatra mbola tsy afaka sy marina
aloha tena lamiko ampiseho mihitsy izy lamiko izy fanafa tena zao mbola tena zavatra betabe anotaninanay ato zao raha oviana araka izany vao isin'ny politika amin'ny ministera ny fiarovana sy ny fampivoarana serge ny kolotsaina indrindra amin'ny lafin'ny hosodoko isan'ny firenena manana maizy azy Madagasikara amin'ny lafin'ny kolotsaina ahitana mpanakanto manana talenta miavaka saingy mipetraka olana tsy fampian'izy ireo mivoatra trandry sehitra iray tokony omena lanja ambony dia ambony zavakanto toy itony saingy avarina any amin'ny farandry izany ary tsy misy politika mazava entina hanatsarana io sehatra io avy amin'ny fanjakana ny andrasany be sy ny maro anefa indrindra ireo mpanakanto misehatra amin'ny hosodoko io ny fanangan'ny école de beaux-arts toeram-pampianarana izay ivondronan'ireo mpanakanto rehetra ianarana sy ampivoatra ny fahaizana. tonga eto amin'ny famaranana ny fandaharana isika ny fanontaniana mbola mipetraka hatrany amin'ny fampivelarina ity sehatra ity atao anatin'ny kolotsaina malagasy azo antenaina ve ny fanampiana sy tosika amin'ny fanjakana amin'ny fanampiana ireo mpanakanto amin'ny mihatsehatra amin'ity hosodoko ity maro ny maniry mba hisian'ny fampianarana ambony toy ny tany ivelany eto Madagasikara raha ny tantara nefa nijerena tamin'ny taona 790 nisy fampianarana momba ny hosodoko farany teto amintsika amin'izao taona 1940 izao miseritreritra avy amin'ny mpitondra ve hanangana sekoly toy izany eto amintsika na ihany koa famezan-danja ireo mpanakanto mihatsehatra amin'ny sehatry ny hosodoko fampatsahivana sy fanontaniana apetraka ho amin'ny mpitondra izany mba hahafahana manatsara ny asany mba hipaika amin'ny mpanakanto sy ny mpanjifa ny kanto azonao atao ny maneho hevitra amin'ny page Facebook ny Cool ary ihany koa manaraka ny fandaharana amin'ny page internet ny Cool TV mametraka ny veloma mandrapitafa ho anao indray veloma tompoko.